Faltavona amin'andray aranteraka sokilasokivavy fotoana zao tena avy mifandarana be 261 manasanao ara anaraka mifandarantsika hatramin'ny farany. Atolotra anao ary ny valin'ilo ataontsika omaly izay foana moa ilay anomboantsika ny fandarantsika. Ny valin'ny fisarinana tamin'ny combi 1 450 tamin'ny fito ariva moa izy ity dia ny 5 27 38 ary kosa ny 45. Ny valin'ny fisarinana tamin'ny 535 dia ny 9 21 22 31 ary kosa ny 34. Totona miandratsika amin'ity dia ny 21 446 300 ariary be zao indray. Mitombo hatrany moa izy io mandrapahisy mahita indray ilay taremaka dimy. Raha tokosa ianao ka mangetaheta telalao izany loto be izany nefa tsy mbola hainao mihitsy milalao azy dia tsotra fotsiny ao anatin'ny combi 1 450 moa dia ny mitadisa efatra ao anatin'ny ray amin'ny 10 ianao. Ary raha tokosa ianao ka te hilalao ny 535 dia mitadisa 10 ao anatin'ny 10 amin'ny 30. Rehefa hitanao fotsiny taremaka dimy dia azonao ilay kanioty na ilay totona goavana be. Raha tokosa ianao fantany vao mahita roa dia efa mahazo loka rehetrany. Sy andrelatsony atsika fa irosoko savetrany amin'ny tapany voalohany tsena moa zay fa ny araka azy zovalina ny demi-bet. Bet 261 dia manolotra anao Banco! Le fianakaviam-bendreo karatra kikisana eto amin'ny Presto Bet. Tsy fanao mividiny 2,000 ariary. Te ilalao? Tsotra be! Tsy fahoarany tapakilanao ary safidura karatra Banco. Kikis tsy moramora ny gain sy ny gain 2 ampifanapo izy roa ary fitambaran'izany ny vola mety ho azonao. Tsapatsapao vitanao miaraka amin'ny Banco fa mety azonao hatramin'ny 4 tapitrisa ariary be zao. Manatona ireo toeram-panjara Bet 261 dia tsy fano tapakilanao fa miandranao ireo tapakila mahazo. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery 400 mètres à parcourir dans ce groupe 1 Bacon Rock, le numéro. Dimanche magnifique! Tombo lehibe indrindra eto amin'ny PMU Bet. Toto mihoatra ny 2 milliards ariary be zao ny miandranao amin'ny Quinté Plus amin'ny alahady ho avy zao. Asa dino mandray anjary. Dimanche magnifique! Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery Sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Ny kosatsika ho amin'ny rapitsao dia hotanteranao Auteuil Prix Univers 2 arahantsika amin'ny 10 horas fahefany eto an-toerana course M refy eninjato sy telo arivo metatra izy io. Type de piste antsika moa eto R Paris 16 partants. Ny base tsika dia ny 6 hoentin'ny Ré, ny 10 kosa dia Philippe Auran. Ny belle chance tsika moa dia ny 8 Tubourg, ny 11 Goffny, 49 Moreau. Ny side horse tsika dia ny 3 Oubeda, ny 5 les 2 Chitray ary ny 7 l'Estrade. Dia le 7 tsika moa eto dia ny 16 ny Scam, 15 kosa ny Curtis ary ny 2 Tony Borin. Ny favori antsika moa dia ny 6 Ré, ny 1 Coralie Lefebvre ary ny 2 Tony Borin. Coup de cœur antsika moa dia ny laharana fahaenina na ny 6 hoentin'ny Ré. Ary ny quinté type antsika ary na niketriketrika kely avy aty amin'ny Bet 261 dia ny 1 6 8 2 ary kosa ny 4. Mialohan'ny anloraka anao ny sipapan'ny match antsika ho amin'ny rapitso nefa izay mety alinany maro kokoa dia atolotra anao ary ny resadresaka ny fanaovana tamin'ny coach Nicolas Dupuis. Bonjour à tous. Allez, une nouvelle d'un Barea. Aujourd'hui, j'ai eu Romain Métanir hier. Son plan de vol est déjà calculé. Il va très bien, il est très en forme. C'est une très bonne nouvelle pour nous. Il sera sans doute le premier à arriver à 10 avant toute la délégation. Voilà. Pour le match de ce soir, simplement, même si à Charleroi qui joue, et j'espère que Marco va enfin gagner, j'ai eu au téléphone aussi, et je lui souhaite le meilleur. C'est pas ce match-là sur lequel on va pronostiquer, c'est sur le match Reims-Lyon. Alors Reims qui fonctionne bien à domicile, qui marque souvent dans les 40 premières minutes, et qui ensuite a tendance un peu à s'endormir et faire beaucoup de matchs nuls. Là, je
joue contre Lyon, une équipe qui peut terminer encore dans les 3 premiers, voire deuxième. Moi, je vois bien un Reims mené à la mi-temps et on va jouer une cote énorme, pourquoi pas, avec Lyon qui revient en deuxième mi-temps et qui peut même dépasser Reims. Donc, en résumé, sur une cote à, je crois, 21, truc de sympa, Reims, qui a l'habitude de marquer en début de match, mène à la mi-temps et Lyon gagne le match à la fin. Voilà, à bientôt. Ufany fafapoan'ireo mpilalao pady multipla eto amin'ny Sportybet. Milalao valalao roa farafahakeliny ary mazahoaka cashback teo averina aminao ny volanao raha toa ka ray ihany ny diso. Raha toa ka mihoatra ny 25 fitambaran'ireo koty lalao mariny teo averina aminao ny volanao. Raha mihoatra ny 45 kosa dia hitombo avy roa eny izany. Raha 60 dia hitombo ny 3 eny ny volanao. Raha mihoatra ny 90 dia hitombo ny 5 eny izany. Raha 450 dia hitombo ny 10 kosa ny volanao. Raha 750 dia hitombo ny 10 be zao. Raha mihoatra 950 kosa dia hitombo injato eny izany. Manomboka izao ary raha misy diso ray ao anatin'ny tapakila pari multiple dia mazahoaka cashback miaraka amin'ny Sportybet. Atolotranao koa sara ny sombisombo matra izay azotsika lalaovinao amin'ny rapitso dia tena sombisombo moa zany satria ohatra roa no horaisika eto ary ataontsika ohatra ilalaovana amin'ny vola iray alina. Leeds izay ifandona amin'ny Chelsea eto antsika dia makany Chelsea. Ny faharoa kosa dia Angers koa ifanandrina amin'ny Saint-Etienne. Eto indray antsika dia makany Angers koa. Dia rehefa nampifampitombotsika moa kotin'izy ireo dia manome 3,95 ampitomboana ilay vola iray alina dia mahazotsika ny 39 500 raha toa ka manatsy misy diso izy ireo. L'autobet dia manolotra mantsika ny multitirage comme million 4/50. Fa inona zany? Fisariana maromaro. Zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana. Mazava ho azy, indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 10, amin'ny 1, amin'ny 3, amin'ny 5 ary amin'ny 7 ora hariva. Ny fisariana ny Combi Canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Fa ihany en pet 261. Tarehy marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. L'autobet mihodina ny vitana. Bet 261. Sambatra izy. Mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ny tapany fahatelo sady farany antsika to klasy vavy dia ny fisariana ny loto izay tsy ataontsika lavaresaka tsony fa tiako ampahafantarina anao hatrany nefa fa mangarara hatrany filalaontsika mba mifanara-maso ny police des jeux. Ny valiny fisariana tamin'ny raiky amby folo ora dia ny 44, 6, 42 ary kosa ny 43. Ny valiny fisariana tamin'ny ray ora dia ny 42, 48, 16, 17. Valiny fisariana tamin'ny telo ora hariva dia ny 26, 20, 31 ary ny 34. Ary ny valiny fisariana tamin'ny 10 ora hariva dia ny 7, 46, 26 ary kosa ny 20. Ny valiny fisariana tamin'ny Combi Canal 5/35 dia ny 31, 2, 32, 8 ary kosa ny 23. 400 mètres à parcourir dans ce groupe 1 Bacon Rock, le numéro. Dimanche magnifique! Tombo lehibe indrindra eto amin'ny PMU Bet. Toto mihoatra ny 2 milliards ariary be zao ny andrenao amin'ny Quintet Plus amin'ny alahady ho avy zao. Asa dino mandray anjary. Dimanche magnifique! Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery. Dia izay ary no azoko natolotra tamin'ny tiano ity mankasitraka mankatelanao nanaka fandarantsika hatramin'ny farany dia mametraka veloma mandrapitava no mirary farany herinandro sambatra ho antsika ny atokantrano. Veloma tompoko. L'autobet dia manolotra mantsika ny multitirage comme million 4/50. Fa inona zany? Fisariana maromaro. Zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana. Mazava ho azy, indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 10, amin'ny 1, amin'ny 3, amin'ny 5 ary amin'ny 7 ora hariva. Ny fisariana ny Combi Canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Fa ihany en pet 261. Tarehy marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. L'autobet mihodina ny vitana. Bet 261. Sambatra